Miarahaba anao dia tonga soa manatrika mivantana amin'izao recrutement ana ministra eto amin'ny Babakotoland izao an, araka ny fahitanao azy tokoa dia manova ministra ny tena activité principale anay tao anatin'ity mandat ity. Izay kosa aloha efa nampiomana e, hoe ny zavatra tsy hitanao tao anatin'ny 50 taona ho asehonay anao ao anatin'ny 5 taona. Amin'ity indray mitoraka ity dia za manokana dia ho sarotiny dia ho sarotiny amin'ny sélection ny ministra izay ho apetrako ao amin'ny gouvernement a. Ary tsy somonga, ho tsongolohako hatrany amin'ny farany mihitsy ny ny dossier tsirairay avy, izany hoe izay mipetraka eo izany dia efa voadiniko ara-dalàna. Ka hanombohantsika anazy ary dia iangaviako am-panajana ianareo izay manana diplaoma fosika hivadika ato amin'ny ankavanako ato, ianareo kosa manana diplaoma ara-dalàna dia makato amin'ny ankaviako ato, somary vitsivitsy nareo sady toa tsy mba misy mpianatra Ankatso mihitsy ny vitsivitsy kely, noho izany dia ho akatontsika any io demi-tonneau io na havadintsika fanasan-damba fa tsy mahalasa lavitra akory aho mandany volam-panjakana. Raha manendry vola moa i Alix Richard dia ho amentsika anazy io atao amin'ny birao fa manahirana be ilay hamerina handoko an'ilay birao ery ananona ery. Dia ialahy na tsy manana diplaoma ara-dalàna ary ialahy makato amin'ny diplaoma ara-dalàna ato ialahy fa ilaiko amin'ny transport io bokobokona mahay manenjika embouteillage io. Manomboka eto dia ho sarotra dia ho sarotra ny sélection ka noho izany fenoy tsara ny feuille anareo aoka tsy misy rature. Nom, prénom, carrière envisagée, date de naissance, nom du père, profession, ny confession de foi anareo. Inona ny plat préféré anareo a? Allergique na gluten ve nareo sa tsy allergique? Manarakarak'izay a ny couleur préférée. Couleur préférée anareo tsy dia fantako fa bleu satria tamin'ny herintaona tamin'le anina iny ndry le nahitsikitsihana ilay nanaovana ilay vatapaty sur mesure. Fa tsika moa rehefa hanabotry vahoaka tsy problème izany na mpifahavalo ary tsika fa tsika koa moa izany mody hoe vazaha mody miady fa rehefa haka ny volam-bahoaka tsika afaka miara-miasa ihany. Arakarak'izay a dia fenoy hoe aiza nareo no milevina, aiza ny fasan-drazanareo a, aiza ny ambanivohitra nareo a, fa na manokana ny ambanivohitra koa dia eo amin'ny 13 mai teo no nametsifetseko vahoaka manatapitrisany ary mbola eo nametsifetseko vahoaka manatapitrisany, mba efa nasiako piscine kosany aloha izany a dia mba afaka maka sary miaraka amin'ny Père Noël nareo rehefa krismasy e, merci ki. Dia ndry tsy mila mameno dossier intsony ndry a fa feuille blanche atery fa ndry efa lany d'office a, ndry mila mihinana chips bama miaraka amiko hatramin'ny 1 maraina. Sady indrindra fahavalom-pirenena ary tsy afaka miala fa efa contrat niarahana tamin'i Pierre Bleu moa izany io a, dia eo tsika izany mifampitady eto aloha. Ary ny important indrindra dia ny hoe mba manana dossier maloto ve ianareo satria tsy lany ato anatin'ity fitondrana ity raha tsy manana dossier maloto a, sao dia eritreritra hoe olona vierge be no tafiditra ato. Tsy maintsy manana dossier maloto elah sao tonga dia lany koa elah a, dia avy eo elah afaka mody mametra-pialana izany fa hoe lany aloha izany elah mba afaka mizesizesy tany zanak'lah hoe minisitra ray andro elah. Dia mila, ndry koa mety amiko ndry satria za zany andreo mpikosoka kapila mangirana dia ndry zany mba manao hoe manambaly mampirafy tsy manambaly mitanimbaly dia rehefa sabotsy tsika rehefa tsy misy atao iny dia mba manao animation ana mariage zany tsika mba hamenoantsika ny kitapom-bolam-panjakana dia zay ngambany ho amin'ny androany tohizantsika manaraka ny sélection ana ministre.